Magnazava amin'olo, tsy mila miconfondre politiky ndraiky amitié, vie de famille, raha jiaby zegny il faut pas confondre. Comme on dit à l'armée, il faut pas confondre la tentacule. Tentacule, c'est le pieuvre, et encule ta tante, c'est pas la même chose. Vidéo nakany niany miresaka resaka Sylvain. Sylvain vahiny sasany miaraka tamin'ny Orange, miaraka tamin'ny Orange Sylvain. Donc zay tsy mila Sylvain. Aminakahy manokana, za mila Sylvain, fôtony Sylvain tsisy affaire. Sylvain hitatsika raha nataony Sylvain fa maro. En même temps zay volaniko, alohany anareo mivolagna, miétudie, mandinia tsara. Azovy miposy Sylvain, sasany mivolagna: "Oh, monsieur le maire Jean-Luc Djavojozara." Or que monsieur le maire Djavojozara niagniny Orange, azonareo zegny, niagniny Orange izy, nagnino izy niany miposy Sylvain? Donc misy antony, misy antony. Anareo tsy mahay Sylvain, alevanareo téléphone-nareo ka ianareo izy magnontania anareo karakory Sylvain ty. Za teo boka tsy nahay Sylvain, azonareo. Or que Sylvain mahita za à Diego Suarez zao, mahita za izy amin'ny consulat, mahita za izy amin'ny lalabe, misy volagna: "Ah, za mahay anao." Za tsy mahay Sylvain, azonareo, za tsy mahay Sylvain. Mais za mizaha olo, za mikoragna amin'olo, alohany anao mangala mankaratsy olo ka ianao izy anontania izy, anontania izy: a firy olo ny sauveny Sylvain, firy olo nampiany Sylvain? Pas plus tard que il y a une semaine, a tsy asa tokony nataony Sylvain nataony asa io, azonareo zegny. Fa izy tsy andeha amy lalabe ivolagna fa: "Ha, za Sylvain, Sylvain niaraka tamin'ny Orange." Donc aminareo zegny tsy jireko le couleur io, tsy jireko le couleur io fa Orange fa éradiqué. Sylvain mipody amy toetry, amy toeragna anazy agnatin'ny politique. Volaniko aminareo zegny, possible izy io karaha na avoa bora réglage, avoa pression bora réglage. Niany Orange niala, bora réglage libre, bora réglage libre niala, niala Orange, azonareo zegny. Za ty olo mikoragna amy Sylvain, volaniko zegny, za ty fa ianareo za olo direct izy koa tsy mety aminakahy, tsy mety aminakahy fô magnontany antegna. Karaha Tina Edmond, admettons camarade Tina Edmond miaraka amin'ny Orange izy, napetraka androzy PDS, fa haiko fa pression fa voaroa olo aby igny fa mankaratsy Sylvain parce que izy niposeny maire soi-disant zay moka. Anareo boka malaky mandinika: "Ah, maire nagnaposy izy." Possible tsisy raha niposeny maire zegny. On dit, on, c'est un con, comme on dit. Ah, izy koa Sylvain mahazo gouverneur, je serai l'homme le plus heureux du monde, je serai l'homme le plus heureux du monde, fôtony haiko toetraigniny Sylvain. Ah, anareo, za tsy mankaratsy olo tokony apetsaka anareo eo, même izy haiko misy dossier tianareo apetsaka eo, za tsy mankaratsy izy. Orange nareo io koa fa tsy eo e, izy ko ombiagna anareo mivolagna fa Orange eo fo. A zay volaniko, pouvoir io tsy éternel. Nde ino raha ataonareo, nde ino raha ataonareo, tsisy pouvoir éternel io. Magnova raha madio a, miasa olo jiaby agny, miasa olo jiaby aia mba atsika baka avaratra zao minavy tamitsika ao rozy io mikoragna ao Antananarivo, Antananarivo ataontsika éradiquer-tsika délestage, ataontsika raha jiaby zay. C'est comme ça fôtony anareo tsy mihetsika, anareo miamby, miamby zegny angatako le décentralisation io. Za miamby concertation nationale baka ampivolagninareo baka za amy concertation nationale, ampivolagninareo baka za amy concertation nationale. Za tsy raha vozokony e, za koa tsy mahavozo rô e. A le problème naka, volaniko, za direct, za contre l'injustice. Izy koa misy raha tsy manjary ataon'ny colonel Michael, za voalohany mivolagna. Pour l'instant hitako izy magnano à 100%. Atsika mbola mila aloha ataova 200% izy ty, ataova 1000% izy ty. Izy vonavy fo fa magnano e. Zava ministre de la Justice, zava gelé compte Mamy Ravatomanga zio, magnasara-dala Mamy Ravatomanga. Za marary, karakory ifiako médicament naka? Za marary a, avoaka anazy mahasary mandeha mizaha karaha ino raha ataonareo a, alefan'andreo aminareo agny facture ny Mamy Ravatomanga a, ifenareo médicament anazy, ifenareo médicament anazy, volanazy koa miala io, alainareo amizay izy a. Zay moka raha tadiaviny. Anao marary ke nini donia narary igny Mamy Ravatomanga tamy Anosy Be tao han, ino raha nataonao? Anao karaha nandeha tagna Tanosy Be tany jusque wawa nampidalo nandohalika ankilanareo jiaby. Ino tsy naboaka anao l'hôpital izy niany? La vie-nao plus important que la vie nini donia. Anao olo mangatsika, mangalatra tanin'olo, mangalatra volamenan'olo. Nini donia olo miady comment ça, pour le peuple malagasy. Non, je suis désolé, ah oui, Za tsy d'accord amizegny. Mais laisse, reste à l'hôpital, reste en prison, ne viens pas nous salir. Pitsara agnatin'ny prison nao ao fo anao. Anareo jiaby volaniko zegny, anareo jiaby niaraka nitondra tamin'ny Orange zegny volaniko, ataovanareo audit reo jiaby io. Maire jiaby napetsaka nangalatra vato io, zavanareo Antananarivo ino raha ataondreo Antananarivo ao? Tsy nagneky Tojo Ravalomanana, volaniko aminareo zegny. Ino raha ataondreo Antananarivo ao? Nihetsiky io andeha agnapetsaka PDS amizay, fôtony Tojo Ravalomanana tsy nagneky, ary marigny raha volagniny. Atsika baka avaratra ndraiky miamby mizaha eo fo. Nagnino tsy ampodinareo plainte-nareo jiaby, aboanareo archive jiaby reo nangalatra vato igny a? Zay volaniko, apitranareo décentralisation pendant les 2 ans io, volaniko zegny, apitranareo en place décentralisation zay misy olo mavita mitondra Madagasikara, mavita mitondra province jiaby io. Izy koa aminakahy manokana, volaniko, tokony directeur militaire zo, maramila nitondra dans chaque province. Il y a six provinces, karaha président ino zay ny volaniko. Problème ndreo zio atao fa il y a quatre présidents de la refondation, quatre militaires azonareo. Nagnino tsy natao six zo, volaniko zay? Chaque président mis'occuper amy province azonareo eo amizay, alefa amy président national ty raha manketo e, ty objectif voalohany e, ty raha tokony atao edivagna voalohany, alefa agny directement izy. Ah ok, eo amizay olo jiaby mahay ino marary aminazy. Président national izy mipetraka agny fo, or que au lieu qu'il y a quatre présidents, volagninareo, ataova six présidents, chaque président mis'occuper ny province tokony zahany, ataony adjoint nazy, ataony karaha chef de province miaraka miasa aminazy, fa maramila fo le temps atsika magnamboatra le Madagascar atsika, jusqu'à atsika avy amin'ny référendum, magnapetsaka élection vaovao a. Ino mampasarotro zegny raha ataonareo, volaniko aminareo zegny, fa tsy tanteraka resaka état central, tsy possible heky. Nde ino raha volagninareo ary fijaliantsika tsy avy amin'ny étranger aby io voleza ampidirina agnatin'ny lohanareo zegny. Hitanareo reo mikoragna amin'ny que ce soit la Russie zio, avy ireo mikoragna amy la Russie a, io tsy volagnindreo aminareo ino accord na tamy la France, tsisy accord ne, tsisy concertation avec la population zegny. Raha azotsika zegny, raha ataotsika e, samby olo mivolagna ino accord ampanonga compte-naka amy banky zegny nindreo ao. Tant que dinosaure de la politique aby io mbola eo zay, za tsy magnametry ny colonel Michael, vanko aminareo zay, fô haiko loatra pression avoa izy sans regarder. Mais izy maramila, il veut pas montrer à tout le monde que misy pression ao. Izy tsy mbo volagnan'olo amizegny, eny misy pression ao. An! Izy io hihetriky, aha olo ty mila apetraka anao io, même izy agnapetraka olonazy olo d'accord aminazy, zegny amizay miady amizay olo niaraka taminazy taloha, aa nagnino zay tsy nahazo place, nagnino zay tsy nahazo place or que namezanao olo hafa place, c'est même pas ça! An! C'est même pas ça! Iza vao pression, oh iza vao pression ny Ravalomanana, oh iza vao pression ny Siteny, oh iza vao pression ny rô karana, oh iza vao pression, tout le monde magnamisy pression, avy koa pression ny public, ah ombiagna anao mahavita raha ty, ah ombiagna Andry Rajoelina mivolagna, non, c'est pas comme ça! Zegny amizay mampamoramora pression ty, volaniko, anareo volaniko. Apitsa maramila chaque province mitondra karaha président anareo karaha fa quatre président fa hitako ao apitsanareo zegny tel colonel, colonel Gervais s'occupe, admettons, je sais pas moi, aia région haine allo izy koa izy mahay Diego, alefasa Diego ary izy région avaratra anao mitana ty région ty, anao baka atsimo anao mitana région anao ty, fôtony haindreo le zegny io tsisy andeha hagnano kolokolo amizay. Tsy mifankahay reo agny an! Tulear alefanareo i tsy haiko peu importe, ireo amizay président président de chaque province. Ino raha tadiavintsika, ino marary amintsika zay zala tsisy l'hôpital, allo mikoragna amin'ny investisseur international reo jiaby mivolagna ah zay mila l'hôpital, zay mila avion, zay mila resaka comment dire ça, la justice io tsy vitan'ny Fanirisoa araiky, pareil Fanirisoa izy national, international feky volagniko aminareo zay, mety tokony apetraka andreo koa karaha ministre de la justice adjoint, si vous voulez, dans chaque province, karaha io misy problème Diego tsy miambigny boaka Antananarivo, ireo ao fo mi-regle izy, ireo ao fo mi-regle izy, mais tant que atsika mipetraka amy centralisation du pouvoir, jamais de la vie Madagascar va s'en sortir, jamais. Io volaniko aminareo zegny, midry koa izy koa mbola fifidianana fo, midry koa olo aby, les dinosaures de la politique, ils veulent pas perdre leur privilège, ils veulent pas perdre leur privilège. Atsika ma mivolagna ah démocratie, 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 le pouvoir appartient au peuple. Le problème, c'est que il appartient au peuple a élu et il a donné ce pouvoir amy politicien aby io. Izy amizay izy io nazon'ny politicien aby io tsy ambelandreo, io tsy ambelandreo. Zay volako, miala Siteny midriky Ravalo, miala Ravalo midriky Hery, miala Hery midriky fa Fakandro Christian, miala Fakandro Christian, ireo samby rô fo, ireo samby rô fo, de ino raha volagninareo? Zegny atao hoe atao be caution mitandatsaka président de la république, comme ça zay tsisy vola tsy mahavita mitandatsaka ao. Par contre anao koa tsisy vola fa anao niaraka tamindreo, ils sont capables. Zay raha nataon-dRavatomanga anie, député, ah za mila anao, anao tsisy vola, za nefa caution anao, za nefa propagandinao, fa anao koa mahazo. Za voalohany, za voalohany, anao koa mahazo a zegny amizay confisqué reo tsy mijery reo tant que député mahazo, je sais pas moi, 10 millions d'ariary par jour avec les privilèges ny aby zegny, izy tsara mijery eky fa zala za andeha nangatanana, za andeha voyage, ireo magnefa voyage nakahy, za nangatanana fo mahazo 10 millions d'ariary a olo mangalatra ty zegny, olo mangalatra ty raha karaha zegny, tsy olo droit azovagna eky raha karaha zegny. Tsy zany za koa tsy amezanao vola, asanakahy vita tsara, olo vahoaka ravoravo, ha nagnano asa izy ty e, nagnano asa igny tsara a tsy ny sasany ombiagna zay mahazo katikaty, azovy mijery katikaty leranao maty any, katikaty io alevigny miaraka aminao, katikaty alevigny miaraka aminao io. Volagno tsy problème étranger, problème tsika io, problème tsika, toetraignitsika mila miova, toetraignitsika fa ratsy ndre tsika sambatsika fo tsy uni, zay anie mandroboka l'Afrique. Volaniko aminareo zegny, zay mandroboka l'Afrique. Prenez l'histoire un peu. Za ty olo tsy nandeha l'école fa grâce à l'outil eto volaniko nizatra ino nagnino Russie marigny tsy nagnano colonisation. Non, faux volagnindreo, la Russie nagnano colonisation izy fo tsy tany Afrique ha, izy fo tsy tany Afrique volagnindreo. Lombolombony colonisation nataondreo boaka amin'ny Afrique nizahako daty hazala zegny raha nataony Russie. La Russie s'occupait dans les pays de l'Est d'abord ha, ny éradiquer la Pologne, la Hongrie, raha jiaby, l'Ukraine jiaby nataony la guerre tagny. Il peut pas être au four et moulin. Niany ty la Russie nivolagna: ah, effectivement volagniny, misy richesse en Afrique, misy richesse za tara. Niany ty africain by io meloko raha nataonao occidentaux io ambilaza edriky volagniny la Russie. Za ina part de gâteau naka tous les Africains. Ah, la Russie, Vladimir Poutine, le sauveur, le sauveur. 2011 za ta Centrafrique jusqu'à jeudi za mbola misy ro namagna renseignement by mikoragna aminaka volagnindreo: hazala e, ombiagna la France mipody? Vous rendez compte de ça? Ombiagna la France mipody io? Volaniko, j'espère que la France ne reviendra plus jamais. Volaniko, j'espère. Anareo volagna fa za tiako la France mipody. Non, firy olo natinaty tagny, firy camaradeko natinaty tagny après avoatipoko ampory zay. C'est bien fait, mais laissez-nous maintenant. Anareo volagna Macron malaina e, ino volagniny Macron? Ah, za reso en Afrique aloha, za mandeha amin'ny l'Europe aty, andeo za andeha amin'ny Europe aty aloha, za hikoragna amin'ny Ukraine, Ukraine en guerre, za miady io. Volaniko aminareo zegny, ça c'est quelque chose de stratégie. Le pouvoir io tsisy olo andeha sauver atsika. Raha tadiaviny ro olo jiaby aby io intérêt-ndreo zava niala en Afrique, Niger, je prends l'exemple, niara en France, Nigeria nidiko uranium miaraka amy la Russie. Tout simplement, on quitte un maître pour prendre un autre maître. Or que nagnino atsika samby africain io fo mandafo uranium atsika agnatina africain, tu vois? Nagnino tsy ataotsika zay volamena atsika ataotsika, tu vois? Nagnino tsy ataotsika karaha zay? Nagnino l'Europe mavita, atsika tsy mavita? Lera za mivolagna amizay ha anao boka tia la France azao mba tia colonisation zegny ndeha amitsika ao. Mbola firy olo mivolagna sitsany zala mbola nicoloniser la français zay mbo tsy nijaly nihina ro papy aby io anontania ro netsy nelany la France zay nijaly. Sasany volagna zegny ao après amizay sasany karakory mba miditsika légion étrangère e. Ah, volaniko sarosarotry, volaniko miditsika légion étrangère, amboary edy dossier naka, volaniko za tsy mahavita magnamboatra dossier nao. Ah, une semaine après hitandreo za amy tenue militaire, hanao traître, hanao collabo, hanao fôty ireo ty hijiky tsy tafijiky reo anao amizay traitendreo. C'est ce qu'on appelle la jalousie. Nidika amizay jalousie ndreo baka. Mais je suis fier, ah, je suis fier de ce que j'ai fait. Traitenareo za ino mba raha jireko amizay? Anareo mameno frigidaire anaka, anareo magnamia retraite naka, mais c'est vous qui pleurez. Za tsy raha mitomagny tsisy délestage, za tsy raha mitomagny tsy magnefa facture anaka, zanaka anaka tsy mandeha à l'école. Non, c'est vous-même. Donc au lieu d'aller soit vola ah la France, soit la Russie, soit les Américains, nous antsendriky mentalité tsika antsendriky ivoit mentalité tsika. Ah, et la plupart magnasary, le pire, olo magnasary tsy tia la France aby io, olo fa en France aty, olo fa en France eto à La Réunion. Ah, la France colonisation, la France ireo mipetraka eo amizay mihina tsara reo comme ça tsy tiandreo la France mandeha mipody agny itsoahagna voatra namandreo igny tsô hazo vola karaha ataondreo zio amizay reo mangasary mankaratsy la France. Ah non, je suis fier d'être malagasy, je suis fier d'être français, ah, et c'est ma fierté ça. Combat naka mi-continuer fo zeny volaniko mankaratsy Sylvain volaniko zegny. Ah, za tsy d'accord, za tsy d'accord. Za mahefa vitany Sylvain mitondra io, vitany Sylvain mitondra gouverneur io. Sylvain olo madio. Aboanareo raha ratsy nataony Sylvain, aboanareo raha ratsy nataony Sylvain. Tsisy raha ratsy nataony Sylvain. Ka ianareo Sylvain izy tsy magnasaby be loha mahazo poste igny adignana anao. Firy olo magnano zegny teo? Firy? Za volagna aminareo ze olo jiaby niaraka niady taminay teo io. Niaraka niady taminay teo io. Zio reo fa tsy mamaly téléphone e. Reo tsy mamaly téléphone fa ny sasany fa nisy place boka. Nahazo place. Tsy magnasary tsy mamaly téléphone. Za mijery zegny. Za tsy mijery volagno. Io le pouvoir n'est pas éternel volaniko. Possible dans 2 ans anao fa tsy mahazo place nao. Anao fa ndeha hikeky za. Anao fa ndeha hikeky za. Za tsy mikeky anao. Ha? En plus anareo jiaby io. Tsy za koa nikeky anareo e. Anareo nikeky za volaniko zegny. Anareo nikeky za. Mais je respecte. Je vous respecte tous. Zay volaniko za tsy magnasa anareo. Misy sasany magnasa za tsy jireko. Ça passe là, ça sort là. Tsy asanareo hamparary za volaniko aminareo zegny. Moi ce que j'ai vécu, hein, je te souhaite même, allez, même pas un dixième anao tsy mahavita. Tsy za agnabi agnampagnaby tegnanakahy, un dixième raha nataoko tsy vitanao. Hein? Donc au lieu de dire oui, la Russie, les Américains, non, toi d'abord. Madagascar s'en sortira quand Madagascar se reveillera. Io volaniko mila révolution maresaka. Teo mbola tsy révolution io volaniko aminareo zegny. Fôtony mbola olo tao fo mipody eo. Ireo samby ireo fo mitorona ao. Mitorona atsika amizay ankadalendreo. Atsika ankadalendreo. Mbola ireo samby ireo fo. Ha? Za matoky volaniko aminao Mikael. Za pour l'instant. Fôtony za tsy haiko raha tsy nataony pour l'instant. Izy mbola mi-étudier le terrain, mizaha comment je vais mener ce combat. Peut-être d'ici. En plus, izy koa olo tia pouvoir izy, nagnambela presque 5 ans. Izy volagniny 2 ans fô. 2 ans fô volagniny ataoko fifidianana. Déjà, erreur anazy, 2 ans zay c'est trop court pour moi. Trop court. Raha volaniko aminazy fô, apitsa mon colonel. Anareo 4 présidents soi-disant, ataovanareo 6 présidents izy ty. Atao, chaque président miprésente une province. Agnatiny président io amizay, ataovanareo olo mahay le tanàna. Olo mahay tanàna. Maramila mahay tanàna. Ataonareo amy province Diego, région Diana, ça va. Ataovanareo président anazy maramila fa atao mahay toetsaigny. Ninareo Antananarivo agny, ataovanareo président maramila, anao amizay président national, mais apitsa les 6 provinces karaha fa le système décentralisation soit état fédéral. Io volaniko aminareo, izy koa au moins atsika tsy mipetraka amle état central io. Izy koa mbola hagnano état central io, hiambigny fifidianana dans 2 ans, fa hainareo e, ireo jiaby mila fifidianana io. Fa miprépara reo zio dinosaure politique aby io, karakôry angalarana vato. Zio ty io tsisy fifidianana madio zegny. Anareo mila fifidianana madio. Amboarinareo d'abord liste électorale. Olo naty jiaby nifidy igny adosoanareo. Olo jiaby, admettons, izy mipetraka Diego Suarez mandeha mifidy Antana Mitarina. Ha? Mifidy 2 fois izy, adosoanareo igny. Idiovanareo la liste électorale. Tant que io tsy madio, ne pensez pas hagnano fifidianana. Tant que raha io tsy madio volaniko zegny. Io tsika commencé volagna ataontsika référendum, ataontsika constitution, ampodiananareo volaniko zegny la constitution légale 2010 volaniko zegny, état unitaire, décentralisation, décentralisé. Ampodianareo, ça c'est la vraie constitution. Io anao colonel Michael, anao président national, anao mibeko le président, les 6 présidents nambelanao amle province jiaby. Ino mahasarotro zegny zala? Mavozo tsô anao dinosaure la politique igny, misy influence nao ta Diego Suarez tagny igny, anao fa tsy mahavita eky mi-influence, tsy amaizan'olo ty anao, io anao magnasary mivolagna, ah, kaza atao zegny. Anareo député ny tompony raha zegny. Le prochain mivora amin'ny assemblée nationale, tokony zay raha apetraka anareo en place. Tokony zegny raha apetraka anareo en place. En 2 ans, maro raha vita en 2 ans zegny. Izy koa tsy vita en 2 ans, hitanareo, ah, tsy mety décentralisation. Aleo mipody atsika. Mizaha solution, mais arrêtez de toujours État central, État central, fa tsy mandeha depuis notre indépendance. Izy koa tsy nandeha depuis notre indépendance, pourquoi toetsaignintsika pourri? Notre toetsaigny, elle est pourri, je vous dis. Mentalité tsika fa mentalité, on peut plus réfléchir par rapport à notre misère. Atsika fa tsy miréfléchir eky. Atsika zay miréfléchir: azovy magnamia za 10 000 ariary niany andeha hinanako ndre olonao zy, nde tsy olonao zy. Sasa mahavita mikarama olo alo, ataova ty, ataova ty, mais même si c'est pas dans le bon sens, agneky fo izy, agneky fo. Donc apitranareo raha volaniko aminareo zegny, ataovanareo les six provinces, apitranareo maramila en même temps. C'était ça, colonel Michael, iny programme igny, maramila ampidira ao, directoire militaire zegny, directoire militaire ireo micommande les six provinces. Les six provinces commandendreo eo amizay, miaraka miasa amin'ny la commune, miaraka amy préfet, miaraka amin'ny chef de région an, raha jiaby zegny io. Volaniko aminareo zegny, izy koa tsy mandroso Madagasikara, za miala eto e, sérieusement, za mipetsaka Groenland agny, sérieux. Izy koa petsaka anareo ke olo jiaby magnaraka discipline, discipline, tu vois. Tsy niana zany kare ihano anao miditsy maramila, non, c'est pas comme ça. Ataova discipline, maramila tokony mahay zegny. Anareo koa tsy politicien, volaniko e. Donc ataova système militaire, anareo tsy politicien ke apitsa système militaire a. Anao mandeha miady tanàna raiky, exemple, apetsaka anao olo eto, olo eto, olo eto, il faut diviser les choses, mais anareo miaraka miasa fo zeny. Volaniko, état fédéral ny tsara a, chaque personne occupe de sa zone, ta ta ta, occupe sa zone, en même temps izy miprotège olonazy koa. Ino mampasarotra amizay? Le système maramila koa, c'est un des meilleurs systèmes au monde, resaka fagnamboaragna, c'est un des meilleurs, les meilleures écoles, c'est maramila. Volaniko aminareo zegny, tsisy la discipline. Volaniko aminao zegny, anao miditra agnatin'ny maramila zegny, anao tsy mahay mamafa, mamafa, anao mahay mamafa fo. Anao tsy mahay magnamboatra ton lit, eh ben tu vas réussir à faire ton lit. Anao tsy mahay mandoky, anao mazy mahay mandoky fo. Anao koa volagnindreo: bon, t'es puni, or que tsy punition zegny, va éplucher des patates a, moralinao fa mihetriky edy moraly a. Anao tsy nahay nandeha, anao zio tsy mandeha de je sais pas moi, mandeha agnivo rano jusqu'à Diego Suarez, olo jiaby fa mitomagny mandeha vity. Za tsy mijery mandeha vity agnivo rano jusqu'à Diego Suarez, tsy jireko feky zegny, parce que maramila ampianarigny zegny resaka moraly, fitiavagna, la cohésion. Maramila mampianatra zegny. Atsika amizay tsisy cohésion, atsika zio a Madagasikara tsisy cohésion, atsika tsy mifankatia. Anao andeha hiady miaraka, andeha hagnano la guerre, anareo miady antsendriky, anareo andeha hagnano la guerre, mais non, c'est pas comme ça. Tant que nous sommes pas unis, je vous promets, izy koa tsika tsy unis fo, que ce soit l'Africain, que ce soit azova azova atsika, on n'arrivera pas à s'en sortir. Nde ino raha volagninareo, nde ino raha volagninareo, azovy président ambelanareo io. Izy koa mbola karaha io fo toetraignitsika, izy koa état central io fo io, tsisy andra-mpandroso Madagascar. Je vous mets au pari, je vous mets au défi ampandroso Madagascar. Mais par contre, izy koa ataonareo raha volaniko zegny aloha, chaque province maramila mitondra izy han. Anareo zao atao ino le quatre présidents, karaha sous président, karaha adjoint anazy baka atao ino zegny? Il va s'occuper d'où, les quatre là? Ataovanareo six, volaniko, apetsaka anareo dans chaque province. Ino mampasarotry zegny? Je sais que je comprends pas, moi, ino mampasarotry zegny? Izy koa 12 ministres, adoso agny le ministre, on s'en fout, adoso agny ministre. Non seulement vous allez faire des économies, parce que misy ministre ao, misy député ao, tsisy raha ilagnareo. Misy ministre, misy député, tsisy raha ilagnareo. Raha ilagnareo reo andeha angala volandreo ao fô, andeha angala volandreo. Non, ambilanareo taova décentralisation effective zegny, fa ataontsika le système état fédéral tout de suite. Justement boka zeny volaniko, le problème, agnatin'ny 2 ans atsika tsy mahavita magnova constitution, fotony agnatin'ny transition tsy mivoagna constitution. Constitution antsika zio, volaniko, le vrai constitution izy, constitution nataony Didier Ratsiraka le en 2010 là, état unitaire izy fa décentralisé. Donc chaque région va s'occuper de son ce qui le regarde. Donc igny antsendriky apetraka le temps atsika zegny amizay, volaniko, apitranareo dans chaque province, apitranareo maramila karaha directeur militaire zegny izy micommande miaraka miasa amin'ny chef de province izy, miaraka miasa amin'ny la commune jiaby io. Amizay aitsika ino problème tsika boka province d'Antsiranana, ino problème boka atsimo, ino problème boka Antananarivo, samby olo mandefa aminazy zegny problème e, zegny problème tsika ato. On se concerte, tous les présidents vont se concerter aia aia raha urgent zegny. Ah, exemple, l'hôpital, tsisy l'hôpital Ambilobe e, ah, tsisy l'hôpital Ambilobe. Bon, Ambilobe ataontsika tous les moyens ampiditsika l'hôpital Ambilobe. Ah, pont Mahavavy tsy vita e, Antananarivo zegny raha délestage e, un endroit zegny e, tu vois, chaque chose, ah, on fait ça. Même ro maramila, volaniko aminareo zegny, ireo jiaby igny miboaka, ireo jiaby miboaka, tsy mipetraka la caserne ao fo rô, mandeha mizaha ino problème tsika eto, ino problème tsika eto, magnano tour de terrain. Ifiaigna tsara rô, bien sûr, ifiaigna tsara rô magnano tour de terrain au lieu que rô mipetraka agnatin'ny la caserne ao, tsisy raha vitandreo. La police, il faut que ce soit karaha police d'état fédéral, maramila fédéral, karaha ataony tous les pays mandroso jiaby ny karaha zegny, tous les pays mandroso jiaby ny karaha zegny. Fa izy koa tsika mbola état central fo, jamais, jamais, mes frères et sœurs, jamais. Ah oui, io tsy tafaboaka, sérieusement, io tsy tafaboaka. Ah oui, anao mandeha magnano concours officier, mila azao, mila atao major de promotion. Ah, promotion même misy badibadina raiky igny, non, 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 fa karaha zegny eto ty atao, izy tsy mahaiky, non, fa karaha zegny ataova izy fo major de promotion. Comment on va s'en sortir? Zavanareo fo, il y a des généraux qui parlent mieux que général la bomba Richard Ravalomanana. Zavanareo fo façon parler nazy, zavanareo sasany même capitaine, colonel, firy colonel ao, volaniko aminareo izy, quand il s'exprime ndre za resiny resaka teny français, za resiny largement. Ah, or que olo aby zegny tokony mahay fotony accord de la défense, ireo mandeha mianatra, magnano formation en France. Raha zegny volany général la bomba ane, za tamelin volainy, za nagnano karaha ty, anao tamelin, anao tsy mahay miteny karaha, anao officier, za tsy mivolagna, mila mahay olo jiaby teny vazaha. Mais c'est dans la constitution ne zegny. Zavanareo constitution, c'est quoi la langue? Le français et le malagasy, le langue nationale. Amizay izy atao hoe le langue officielle io natao teny merina io. Mais firy amitsika tsy nandeha l'école tsy mahay teny merina? Firy amitsika tsy nandeha l'école? Nde tsika sambatsika fo tsy fankahay volagna. Za ndesinao Tuléara, ino raha ahaizako volagna Tuléara? Han, za ndesinao Vangaindrano, ino ahaizako volagna andreo io? Amizay za merde nareo, ataova teny vazaha, teny français, ataova teny vazaha, ataova teny français, ataova teny gasy, ataova eh, je m'exprime avec, oh, là où j'arrive mieux. Naka teny gasiny Diego ao, naka teny gasiny Diego, ary za tsy mahay makabaro karaha ataony sasany maneno naka volaniko karaha io fo. Ah, donc anareo ty ampandroso Madagasikara, volaniko zegny, anareo soi-disant intellectuel nagnano étude, anareo, pour moi, vous êtes pas des intellectuels, vous êtes pas des intellectuels. En 60 ans tsisy raha vitanareo. Ino mampa intellectuel anareo? Anareo amizay mbola andeha hipody amy place nareo, toujours andeha hipody amy place nareo. Donc vous êtes rien. Donc changez un petit peu zay mahatsara les généraux en France, volaniko amizegny. Raha koa tsy haindreo, exemple, za transmetteur io tsy toseny général io, transmetteur anaka volainy ambila ataova tous les moyens mandeha izy ty io, tsy toseny io. Za magnano za spécialité naka igny, amboariko raha jiaby izy, za tsy andeha hiady asanazy. Chaque personne a sa fonction, tout le monde. Nintsika ndraiky olo jiaby mila mangala, ha, izy io tsy mahay, ah, tsy magnino fa izy io agnametsaka vola. Atao ministère ny mino ty, nde mino zay fo tsy hainy. Ah, apitsao ao fo izy fa atao ministère amy banque izy ty, io tsy hainy, ambilà io fo izy azahoantsika vola. C'est comme ça, c'est pour ça qu'on n'arrive pas à s'en sortir. Tsy amegna le toerany tokony misy izy le olo. Amegna toerana izy fôtony zanakareano soit izy olon'i Mamy Ravatomanga, olon'i Andry Rajoely agnaboaka Mamy Ravatomanga. Nareo volagna fa resy Mamy Ravatomanga, il n'est pas mort, vous dit Andry Rajoely. Han milliard nangalarindreo ambaninareo fa haindreo fa atsika gasy tia vola, ireo tsy andeha hipody eo, vous croyez ça va être facile comme ça? Ireo zao ny chasser tsika. Ils vont tout faire le moyen apitrandreo olondreo ao nde tianareo nde tsy tianareo raha volaniko zegny. Olondreo io tsy maintsy apetraka andreo eo ary fa mipetraka izy eo. Azonareo magnasary tsy tia reo izy, magnano cinéma anazy izy, cinéma bôjo bôka zegny. Fôtony atsika gasy amizay malaky ahodigny jerintsika, malaky ahodigny jerintsika eo amizay tsika mizaha or que fa olondreo mipetraka jiaby ao, fa place pion ndreo jiaby fa en place. Mahazo place zavanareo exemple misy nilefa resaka tsy haiko cnaps zay nipody olondreo zava tsy nipody ingahy ni chasse n'Andry Rajoely izy or que izy fa nangalatra zava izy io nipody comme si rien n'était nipody izy io izy amy place nazy andeha continuer halatra anazy izy, tout simplement. C'est comme ça à Madagascar. Donc si on n'enlève pas ça, on s'en sortira pas jamais de la vie. Za fa mivolagna aminareo zay, il faut changer de mentalité. Voilà zegny vidéo-tsika niany. J'espère ils vont nous écouter. Za tiako magnano concertation nationale io tokony mikaiky diaspora koa ny le gouvernement, parce que le diaspora, un de ceux qui a fait bouger les choses aussi. Tsao adignandreo zegny diaspora anisany nampihetsiky le tolona ta Madagasikara, tegna nampihetsiky marigny niany diaspora nadigna. C'est pas grave, mo zay ny volaniko, za tsy mila place ary za tsy andeha vandravandra fôtony sasany volana ino mba anao tsy navy rô rongona ataoko ino. Volaniko za koa depuis début za mivolagna aminareo, za je me bats contre les injustices, je me bats pas pour avoir une place. Place-naka fa tsara volaniko, tsy hitanareo tany misy za zava za mipetsaka tsara, tsy miasa, tu vois, za mipetsaka tsara, za misifony laberanaka, tsisy problème iny raha tadiaviko. Mais za fo malahelo amy raha mandalo a Madagasikara, je vais pas être le complice. Naregna anao, nahita anao tsy nihetsiky, non assistance en personne en danger zegny a tsy zay raha nampianariny maramila za. Fôtony sasany mivolagna niaraka tamin'ny la France, za collabo, za traître. Une leçon que l'armée m'a appris: si tu veux connaître ton ennemi, tu veux lutter contre ton ennemi, apprends sa langue, apprends sa culture. Hitanao amizay ino problème jiaby tao zegny ahaizako raha jiaby volaniko aminareo. Revoir les accords de coloniaux natao igny, il faut le revoir fôtony maro raha tsy manjary ao, maro raha tsy manjary ao. Olo mipetraka Madagasikara tsy mahay raha zegny, olo mipetraka Madagasikara miambigny fô. Par contre olo karaha zay za mahavita mivolagna: non, cet accord là il est pas bon, zay tsy agneky na accord natao, il faut revoir les accords. Déjà revoir les accords, magneky izy tsara, tsy magneky izy eo amizay tsika mandeha mizaha d'autres investisseurs étrangers. Eo amizay il faut comparer le pour et le contre, il faut que ça soit du gagnant gagnant. Volaniko aminareo zegny, il faut que ce soit du gagnant gagnant fa tsy niany entre quatre murs, les dinosaures de la politique midiscute amin'ny la Russie, midiscute rô amin'ny alafondreo izy amy la Russie, alafondreo izy amy Chinois, alafondreo zay moka mahazatra antsika gasy ao tanàna ao. Volaniko aminareo zegny amizay mampiady olo tanàna araiky igny alafondreo au moins 10 fois miady amizay le vahoaka a zay mivolagno nde ino raha volagninareo. Volaniko zegny, de toute façon ça ne changera rien, ça va pas faire ni chaud ni froid. Même raha mandalo à Madagascar za marary fonaka, c'est normal, tanànanaka, za gasy. Misasany volananao tsy gasy anao fa français, ça ils peuvent pas l'enlever. Io tsy mety adosinareo, anareo jalousie fô fôtony agnarana anakahy tsy mitondra raha o raha be ho andry io. Non, je suis fier, je suis fier d'être malagasy. Si vous êtes pas content, il y a un endroit que tout le monde s'endort normalement, se réveille plus, allez-y au cimetière et suicidez-vous là-bas, tu vois. Mais je continuerai à parler et ça encore, personne ne va m'arrêter, personne ne va m'arrêter. Vous pouvez être, même Dieu n'arrive pas, seul Dieu qui pourra me dire: stop, tu parles plus, je te prends. Voilà, seul Dieu qui peut me faire ça. Même ma mère, mon père, il y a personne qui m'interdit de parler. Ah, Dieu m'a donné la bouche. Vous me dites non, il faut plus parler, hein? Mais par contre, anareo koa mahita raha tsy marigny, amezanareo argument za. Anareo ny amezako argument nagnino tsy tiako miaraka amy Russie, toy zay miaraka. Za mivolagna aminareo, za tsy mila la France par rapport am izy koa tsy revoir accord nataony tamy colonisation. Fôtony atsika zao hidika amy la Russie, la Russie, il veut sa part de gâteau. Possible la Russie hagnano pire que la France koa ne raha nataony la Russie au pays de l'Est. Indô mizahava anareo amy Tchétchénie, zavanareo prison russe, zavanareo raha mandalo en Afrique, ah. Par contre, izy koa dans 5 ans tanàna nidirany la Russie jiaby nandrosy izy jiaby igny io, iza mivolagna aminareo, ok, aleotsika miaraka amy la Russie, aleotsika miaraka amy la Russie. Mais il y a pas de résultat. Vous voulez me pousser à aller dans la gueule d'un loup, hein? Zay volaniko, tu sais ce que tu gagnes, mais tu sais ce que tu perds, mais tu sais pas ce que tu gagnes. Tu ne sais pas ce que tu gagnes. Zay volaniko, vous pouvez faire gloire à tout ce que vous voulez, hein, gloire à tout ce que vous voulez, mais raha volaniko aminareo araiky simple fo: miala État central. Izy koa Madagasikara tiandroso, miala État central. Izy koa mbola mivezivezy ao fo, ah, mila intellectuel e, mila de concertation, mila ino, ça ne marchera pas. Ravalomanana ipody eo, Ravalomanana tsy agnapetraka État fédéral, tsy agnapetraka décentralisation zegny. Fôtiny Ravalomanana, volaniko aminareo zegny, olo élite micommande raha mandalo jiaby ao Madagasikara, karaha eto en France, karaha eto amy tanàna, c'est la banque qui commande. À Madagascar ao, c'est le Club 48, ils font la pluie et le beau temps. Zava matoela igny raha tsy raha honina nagnasarina rary izy rongona Andry Rajoely izy nipody agny fa nataony directif nazy, tak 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 tak. Matoela tsy, je ne souhaite pas la mort, hein, mais il va mourir vraiment en souffrant, il va mourir en souffrant vraiment. Fôtony raha nataona Madagasikara izy tsy namelogno Madagasikara. Anao koa mivolagna État fédéral amy raha tsy rahona izy fa mihemotro, hein, mihemotro manonga tension. Matoela igny zay nagnasarina rary izy hitana amizay. Depuis quelques années, olo jiaby mikoragna resaka État fédéral io, izy navozy aia, hein, soi disant za tsy mila la France, za tsy mila la France. Aia izy nagnano soin anazy? Tsy tao France. Azovy hypocrite amizay? Azovy ataia nagnano soin anazy? Magnasary tsy tia la France olo jiaby. Izy koa fa marary, milomay ha, andeha hôpital Sainte Anne, andeha hôpital Afrige, n'importe quoi. Kaza magnano hypocrite. Oui, j'aime pas le système français. Za fa mivolagna aminareo, le système français, tsy zaza raiky tsy tia le système français. Français jiaby, la plupart tsy tia système français. Zegny olo jiaby eto magnano grève empaka amy Macron. Ah, c'est pas pour ça que je dis j'aime pas la France, j'aime pas, non. Déjà, vous confondez tout. Volaniko zegny, vous confondez tout. Donc grand-père anareo namono olo, assassin, ça fait de vous un assassin alors, hein? Tamy colonisation, tamy la France nidriky tao, hein, Macron namono babanareo. Possible anareo zay, anareo nilefa aby anareo tamizay, hein, anareo nilefa aby tamizay. Apprenez notre histoire, apprenez l'histoire malgache. Nde za volaniko tsy nandeha l'école malagasy, za mahay plus l'histoire anareo, tu vois. Anareo mivolagna resaka 29 mars 1947, il y a plusieurs guerres tsao tsy hitanareo agnatin'izegny, tu vois. Fôtony atsika, surtout le côtier, nisy guerre interne tao. Fôtony les centres, ils croyaient que atsika privilégié, zegny ny traitendreo traître atsika, traitendreo traître. Fôtony maro côtier niasa tagnatin'ny caserne français. Là, il y avait les tirailleurs sénégalais, tu vois. Ro andeha attaque iry Menalamba, andeha attaque igny. Fôtony Menalamba nalefany ro central, ro centre aby io. Indao nareo mandeha à Bordeaux ao, maro matoela ao mandeha mikoragna aminareo zegny, ils sont encore vivants. Profitez ro mbola velogno, magnontania reo nareo. Sasany volagna: "Ah, on est traître, on est traître." Ah, ireo samby reo mihitsy nisy guerre interne amizay tao, nisy guerre interne navy amizay Gallieni navy tsy hay nataony. Il y a des il protège côtier, il y a des izy koa izy andeha hamono ty volaindreo fa assassinat ataondreo ty. Donc c'est devenu, allez, allez, allez voir l'histoire, allez voir l'histoire. Volaniko aminareo zegny, tu vois, vous allez comprendre. Vous allez comprendre. Izy koa possible tsy ny nihetsiky le tirailleurs sénégalais, possible côtier za maro naty a, maro naty. Misy olo mbola vivant volaniko aminareo zay mipetraka ao. Magnontania reo matoela aby io anareo, ndao mizaha matoela aby io, agnontanianareo izy, ils sont des preuves vivants fa volaiza atsika manipulen'olo toujours, manipulation, manipulation. Fôtony nagnino atsika olo sasany tsy nandeha l'école, on n'apprend pas l'histoire, raha jiaby zegny ampidirindreo ao. Donc allez-y, allez-y a, asary volagna tsy tia merina zao, tsy tia merina anareo fo zegny mampiady amizay ao zegny raha. Depuis le début, c'est comme ça, depuis le début zegny agnapetsaka état central io. Comme ça atsika miady, diviser pour mieux régner, tout simplement, diviser pour mieux régner, hein. Donc il faut arrêter avec cette mentalité. On est en 2025, miova toetsaignintsika, mila miova toetsaigny. Avant, si vous voulez des changements, changez notre mentalité d'abord, changer. La concertation nationale, ça ne sert à rien, c'est sur les papiers. Mila appliquer raha volagninareo jiaby zio ty. Anareo mitady solution, apitranareo décentralisation à partir de maintenant, à partir de maintenant apitranareo décentralisation a, ambilanareo directoire militaire zegny normalement tokony programme anareo. Soi disant misy quatre militaires karaha président foro, ça veut dire qu'on a cinq présidents à Madagascar. Mais pourquoi vous faites pas six et un septième, le président national izy? Dans chaque province, donc aminareo apitranareo un colonel, soit un général qui dirige cette province là. Ataovanareo olo mahay ao, olo mahay tanàna io io amizay ataovanareo chef de province. Samby olo misy mission anazy karaha l'armée volaniko aminareo. Chacun à son territoire, il va défendre, il va développer son territoire. Tu vois? C'est pas toi à Paris là-bas qui va aller voir être à la Réunion, hein, c'est moi qui va venir de développer. Mais non, tu sais pas ce qui se passe. Qu'est-ce qu'on a besoin? Nos besoins, tu ne sais pas. Tu sais pas c'est qui notre ennemi. Tu sais pas ça. Tu sais pas ça. Nous, entre nous, le commune, le maire va se mettre debout, il va appeler le président du province, il va dire: écoute, nous on a un problème avec ça, on va discuter, alors on va chercher, où on va trouver, tu vois. Après, chaque mois, anareo amizay magnano, mivory anareo, ah, il y a tant de problèmes à Diego, hein, tant de problèmes à Sambava, tant de problèmes à Nosy Be, problème touriste, problème énergie, problème d'éducation, problème raha jiaby, io amizay nareo mivory. C'est quoi les prioritaires? Io amizay mivory, ah, ty prioritaire eto e, Jirama prioritaire anay, tourisme prioritaire anay, ah, volanay amy CNaPS tsy nazonay, fôtony nangalarindreo vola igny, donc on va trouver le moyen. C'est comme ça qu'il faut travailler. Mais c'est pas, vous pouvez pas être au four et au moulin, jamais de la vie. Exemple, voilà. Azov fautif amizay. Azov fautif. C'est l'ambassade. Moi, tu me donnes des biscuits, et ça va pas, quoi, je vais le dire. Ça va pas. Et après, amizay, sur la tsy karakory fomba namigna zegny fa tout de suite olo mivolagna ha nagnamia bicyclette ambassade de France, mais on sait pas pourquoi. Peut-être olo aby nangataka bicyclette par exemple, nangataka nero possible. Fôtony pourquoi le vélo? Parce que pour la circulation, c'est plus facile, pour l'air, respiration de l'air et tout, c'est plus facile. Azonareo zegny, mais tsy nivolagnin-dreo pourquoi ce vélo là fa natao ah zavatra namezany, tu vois, karaha ataon'Andry Rajoelina na namezany jironakô, or que tsy izy nagnamia zegny, chinois nagnamia jironakô comme si c'était lui, comme si c'était dans sa poche, or que rien, or que rien. Donc si vous voulez changer Madagascar, changez de mentalité. C'est tout ce que je vous dis. Changez cette mentalité pourrie qu'on a. Ah, c'est vrai, hein? Si on change pas ça, jamais, je vous dis, jamais ça va marcher. Fais soif. Santé. Bientôt, j'arrive. Mettez bien au frais la gold. J'arrive. Voilà. Ça, on peut pas changer par contre. L'apéro, c'est inévitable, ça. Ça fait partie de l'armée, ça. Ah oui. L'apéro, c'est sur le cahier, ça. Sur le, oh, quand tu signes. À l'armée, tu signes avec l'apéro. Voilà. Zegny vidéo tsika e. Ah, il faut qu'on change de mentalité. C'est tout ce que je dis. Allez, bon jeudi à tous. Merci.